Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fotoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny talata amin'ny 12 ora atoandro dia hisy délivrance goavana arahana fametrahan-tanana lehibe iaraha amin'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika an'ilay hoe sekolin'ny fitahiana. Sekolin'ny fitahiana, ianarantsika zavatra be da be mihitsy mahakasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoavin'ny tanora, sy ny retraretra e! Ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ora. Ireo retraretra ireo dia ho tontosaina etsy amin'ny Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa handray fahasoavana ianao. Deoteronomia toko voalohany andininy fahenina manao hoe, Jehovah Andriamanitsika niteny tamintsika tany Horeba ka nanao hoe, Aoka izay ny hitoeranareo amin'ity tendrombohitra ity. Hum. Ahoana hono e? Aoka izay ny hitoeranareo amin'ity tendrombohitra ity. Mihodina ianareo, dia mandehana ka mankanesa any amin'ny tany havoanan'ny Amorita sy any amin'izay rehetra eo akaikiny, dia any amin'ny tany Ay sy ny tany havoana sy ny tany lemaka amorontsiraka sy ny tany atsimo sy ny amoron'ny ranomasina. dia any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny any Libanona ka hatrany amin'ny ony lehibe, dia ny onin'i Eofrata. Indro efa natolotro eo an-tananareo ny tany, idiro ka lovao ny tany izay efa nianianan'i Jehovah tamin'ny razanareo, tamin'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, homena azy sy ny taranany mandimby azy. Amen. Marka toko fahasivy. Marka toko fahasivy. Andininy faharoa. Ary nony afaka henemana, Jesosy dia naka an'i Petera sy Jakoba ary Jaona, ka nitondra azy Niakatra ho ao tendrombohitra avo anankiray, dia niova tarehy teo anatrehany izy, ary ny fitafiany niova nanelatselatra sady fotsy indrindra, ka tsy misy mpamotsy lamba ambonin'ny tany mahafotsy toy izany. Ary Elia sy Mosesy niseho taminy ka niresaka tamin'i Jesosy. Ary. Niteny Petera ka nanao tamin'i Jesosy hoe, Raby ô, tsara raha mitoetra eto isika. Ary aoka hanao lay telo eto izahay, ny anankiray ho anao, ny anankiray ho an'i Mosesy, ny anankiray ho an'i Elia. Fa tsy fantany izay havaliny satria efa raiki-tahotra izy rehetra. Ary nisy rahona niseho nanarona azy, ary dia nisy feo avy tao amin'ny rahona nanao hoe, Ity ny Zanako malalako, Izy no henoy. Ary niaraka tamin'izay dia nijery manodidina izy ireo, dia tsy nisy hitany intsony na iza na iza afa-tsy Jesosy irery ihany izay teo aminy. Haleloia! Hoy aho teo hoe ny fampianarana androany dia tonga anao olona anankiray hisy fiantraikany amin'ny manodidina anao. Hisy fiantraikany amin'ny manodidina anao. Mba saika hanontany aho, iza izy nefa mba mamonjy fotoam-bavaka eto foana matetitetika Mety ho talata, alatsinainy, sabotsy na andavanandro, fa mba efa matetitetika ianao izay namonjy fotoam-bavaka teto, atsangano ny tanana, atsangano ny tanana. Ampidino ny tanana. Ary iza izy ny tsy mbola matetitetika? Mety mbola vao indray mandeha, indroa, intelo. Atsangano ny tanany, indray mandeha, indroa, intelo. Atsangano. Iza tsara izy nefa mba matetitetika? Atsangano tsara ny tanan'izy teo e. Aleloia. Asivo tehaka mafy izany rahalahy sy anabavy malala. Manana programa tsara ho Manana programa tsara ho antsika Andriamanitra. Eo amin'ny fiainanao dia manana programa tsara ho anao Andriamanitra. Raha mijery ity Deoteronomia toko voalohany ity tsika dia ny programan'Andriamanitra ho anao dia tadidio tsy ho anao fotsiny Tsy ho anao fotsiny, fa ny programan'Andriamanitra ho anao dia ianao ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina anao, ho tonga fitahiana ho an'ny fianakavianao, ho tonga fitahiana ho an'ny firenenao, ary ho tonga fitahiana hatrany ampitan-dranomasina rehetrarehetra. Ny programan'Andriamanitra ho anao dia tsy ny hamaha ny olanao fotsiny, tsy ny hitahanao ara-bola fotsiny, Tsy ny hamerina ny vadinao fotsiny, tsy hanasitrana an'io aretim-bavoninao io fotsiny, tsy izay ny programan'Andriamanitra ho anao. Fa ny programan'Andriamanitra ho anao dia ho sitranina ianao, ho tahiana ianao. Dia tsy vitan'ny hoe ho tahiana fotsiny ianao, ho tonga fitahiana ho amin'ny fianakavianao ianao, ho tonga fitahiana ho an'ny hafa ianao, ho tonga fitahiana ho an'i Madagasikara ianao. Hisy fiantraikany eo amin'ny manodidina anao ny fisianao. Amen! Mila henoy tsara, mila takatrao izany programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao izany. Ny tsy fahafantaran'ny olona ny programan'Andriamanitra, ny vision an'Andriamanitra momba anao dia izao, hahatonga anao hikatona. Fa raha ho fantatrao ny programan'Andriamanitra momba anao, hivelatra amin'izay ianao manomboka androany. Hivelatra ianao manomboka androany. Amen. Hoy Jesosy indray andro, Izaho hozy izy no voaloboka ary ianareo ny sampana. Ny sampana rehetra izay tsy mamoa dia ho esorina ary ho kapaina, dia ho atsipy any anaty afo. Ny zavatra tian'i Jesosy ho tenenina amin'izay dia izao, Ianao dia tahaky ny voaloboka. Haleloia! Tahaky ny voaloboka. Ary voaloboka misy voany. Amen! Misy voany. Andriamanitra dia mitady olona mamoa ary misy voany. Mitovy ihany ny voaloboka anankiray, voaloboka anankiray izay mamoa tsara, voaloboka anankiray izay masaka tsara ary tena atao hoe vokatra tsara, izay mipetraka fotsiny eo ambony latabatra ary tsy tsisy mpihinana sy ny voaloboka anankiray plastika mitovy ihany. Ny voaloboka anankiray tena mamokatra tsara ary tena tsara nefa tsy azo hohanina sy ny voaloboka anankiray plastika mitovy ihany. Azonareo ve izany resako izany? Ianao tsy voaloboka plastika fa tena miray amin'ny sampana tanteraka ianao voalazan'ny Baiboly. Misy ilan'Andriamanitra anao rahalahy sy anabavy malala. Amen. Ny fandehan'ity tantara ity dia izao, eto amin'ny Deoteronomia toko voalohany andininy fahenina, hoy izy. Averiko indray mandeha, Jehovah Andriamanitsika niteny tamintsika tany Horeba ka nanao hoe, Aoka izay ny hitoeranareo amin'ity tendrombohitra ity. Ahoana hono i? Mihodina ianareo, dia mandehana, ka mankanesa any amin'ny tany havoanan'ny Amorita, any sy any amin'izay rehetra eo akaikiny, dia any amin'ny tany Ay sy tany havoana sy ny tany lemaka amorontsiraka sy ny tany atsimo sy ny amoron-dranomasina sy ny any amin'ny tany Kananita sy ny Libanona ka hatrany amin'ny ony lehibe, dia ny ony Eofrata, indro efa natolotro natolotro eo anoloanareo ny tany, idiro ka lovao. Amen! Idiro ka lovao ny tany. izay efa nianianan'i Jehovah Andriamanitry ny razanareo taminareo. Amen. Misy tendrombohitra anankiray atao hoe tendrombohitr'i Horeba. Tendrombohitra iza hoe? Teo amin'io tendrombohitra Horeba io dia izao, tao no nisehoan'i Jehovah Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Tao no nahitan'ny zanak'Israely ny famirapiratan'Andriamanitra. Tao amin'io tendrombohitra Horeba io no nitenenan'i Jehovah tamin'ny zanak'Israely. Tao amin'ny tendrombohitra Horeba no nahatsapany ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy amen izany. Nahatsapa ny fanatrehan'Andriamanitra tao izy. Nahatsapa ny fanatrehan'Andriamanitra tao izy. Tao amin'io tendrombohitra Horeba io no nandraisany karazana teny fikasana, nandraisany fahasoavana, nandraisany karazana didy avy amin'Andriamanitra tao amin'ny tendrombohitra Horeba. Raha tsorina dia hoe tendrombohitra nahafinaritra, tendrombohitra misy ny fanatrehan'Andriamanitra, tendrombohitra nandraisan'izy ireo fampianarana goavana avy amin'Andriamanitra. Teo amin'io tendrombohitra io no nihaonany tamin'Andriamanitra, nefa indray andro tonga ny tenin'i Jehovah, Aoka izay ny hitoeranareo eto. Aoka izay ny hijanonanareo eto Horeba. Mandehana amin'izay miala eto ianareo. Mandehana mankany amin'ny tanin'ny Amorita, mankanesa any amin'ny tany Kanana, mankanesa any amin'ny tany amoron'ny ranomasina, any akaikin'ny onin'i Eofrata. Mankanesa nareo any amin'ny tanin'ny Kananita, efa nomeko anareo ny tany, andana idiro, andana lovao, omeko anareo izany tanàna izany, mialà eto Horeba eto ianareo, ataovy amen izany. Rahalahy sy anabavy malala, tonga ny fotoana, henoy tsara izao, tonga ny fotoana Ampihetsehan'Andriamanitra aminao amin'izay raha mety ianao. Ampihetsika anao Andriamanitra raha mety ianao. Hoy aho hoe, ampihetsika anao Andriamanitra. Ilaina ny fanatrehan'Andriamanitra tao Horeba. Ilaina ny nihaino ny feon'Andriamanitra tao Horeba. Ny tendrombohitra tao Horeba dia tendrombohitry ny fahamasinana izay niarahana tamin'Andriamanitra. Kanefa hoy Jehovah, Mandehana amin'izay miala eto. Mialà eto Horeba, mandehana mankany amin'ny tany Kanana, mankany amin'ny tanin'ny Amorita. Miaingà amin'izay ianareo. Misy tanàna, misy te, eh, tany izay efa nampanantenako fa homena anareo. Mialà eto Horeba ianareo. Dia mandehana amin'izay, idiro izany tanàna izany, alôvy ny harena ao, andana mandova an'izany tany izany. Amen. Henoy ry rahalahy sy anabavy malala. Misy fotoana ny atao hoe fahazazana ara-panahy. Misy fetra ny atao hoe fahazazana ara-panahy. Inona moa ilay fahazazana ara-panahy? Mihaino toriteny foana. Mihaino hafatr'Andriamanitra foana. Mihaino fampianarana foana. Tonga mamonjy fotoam-bavaka foana. Tonga mamonjy toriteny foana. Mahafinaritra ery ny tonga eto an-tendrombohitra Horeba, mihaino hira, midera an'Andriamanitra. Fa za dia milaza aminareo, tsara ny eo an-tendrombohitra Horeba. Fa ny lehibe indrindra, fotoana hitsangananao izao rahalahy sy anabavy malala. Fotoana hitsangananao izao. Tsy hoe hihaino toriteny foana. Eto dia izao, misy toriteny foana manomboka alahady, fidirana indroa, misy ny alatsinainy, misy ny talata, misy ny alarobia, latsinainy manomboka amin'ny enina, tapitra ny amin'ny enina hatramin'ny fito sasany, miditra ny amin'ny sivy, tapitra ny amin'ny sivy amby 12 eo dia miditra indray ny amin'ny 12, miditra ny amin'ny dimy ora hariva. Misy foana ny fotoam-bavaka eto, latsinainy, talata, alarobia, lakamisy, zoma, misy ny sabotsy tontolo andro. Rahalahy sy anabavy, mahafinaritra ny mihaino toriteny, mahafinaritra mihaino tenin'Andriamanitra, fa saingy ity ny zava-doza. Izay zavatra voaray anao tokony mivoaka. Averiko, izay zavatra voaray ianao dia tokony mivoaka. Amen! Rehefa manao chargement ianao dia tokony manao déchargement. Amen! Rehefa nihinana, nihinana, nihinana ianao dia misy fotoana mila mivoaka, raha tsy izany mitohana. Ary misy mpivavaka efa tratran'ny fitohanana, constipation. Voky seminaire, voky tenin'Andriamanitra, voky toriteny, voky fampianarana, latsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, mihaino, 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 mihaino foana fa tsy mety mivoaka mihitsy. Niafarany marary kibo, marary vavony. Hoy Jehovah, Aoka izay ny hitoeranareo eto Horeba, mandehana amin'izay. Ianao dia izao, rahalahy sy anabavy malala, tsy nateraka ho anao fotsiny. Ianao tsy natao hotahiana, tsy natao hihaino toriteny, tsy natao hihaino fampianarana fotsiny. Natao hisy fiantraikany amin'ny manodidina anao ianao, rahalahy sy anabavy. Averiko, natao hisy fiantraikany amin'ny manodidina anao ianao. Izany no mahatonga ny mpino niafarany lasa reraka ara-panahy. Izany no mahatonga ny mpino sasany lasa marary ara-panahy satria mitohana izy. Ary be dia be mpino tratran'izany. Mihaino toriteny foana, mihaino toriteny foana, mihaino voky toriteny, voky toriteny fa saingy izao no tena olana, tsy misy fampiharana. Ahoana hoe? Tsisy fampiharana, tsisy fampiharana. Voky Fanahy Masina, voky herin'Andriamanitra. Maro amintsika ny tratran'izany. Avy mivavaka eto. dia mandeha mody, dia manasa vilia, dia mampiry trano, dia mamafa trano, dia matory indray rahalina, manomana ny rahampitso maraina fa hiverina eto indray rahampitso maraina hihaino toriteny. Miverina eto indray dia mivavaka indray, dia mihaino toriteny. Dia mihaino toriteny, dia vita ny toriteny, vita mivavaka, tsembotsemboka tsara ery, avy mihaino toriteny, iny indray fa lasa mody, Miandry indray ny fotoana alarobia satria efa fanaonao ny tonga eto isan'andro. Manomboka eto rahalahy sy anabavy, hisy fiantraikany amin'ny manodidina anao ianao. Amen. Ny vavaka ataonao eto dia tsy hoe eto fotsiny. Izao ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely, Mialà eto Horeba amin'izay ianareo. Marina fa tao Horeba nisy ny fanatrehan'Andriamanitra, tao Horeba nisy ny tenin'Andriamanitra, tao Horeba nahitan'izy ireo famirapiratan'Andriamanitra, tao Horeba no nitenenan'Andriamanitra azy mivantana fa hoy Andriamanitra, Mandehana amin'izay, mitety ny tany rehetra, midira any amin'ny lovanao, midira any amin'ny tany izay omena anao. Ny tian'Andriamanitra hotenenina dia izao. Ho ampiasain'Andriamanitra ianao raha mety manomboka androany. Te hampiasa anao Andriamanitra manomboka androany. Rahalahy sy anabavy aho hivavaka rehefa avy eo. Omen'Andriamanitra hosotra manokana anie ianao. Hoy aho hoe omen'Andriamanitra hosotra manokana anie ianao. Ity no tena mampalahelo ry havana. Be da be loatra ny mpivavaka amin'izao fotoana izao. Mpanaraka toriteny. Lasa fan. Hainao moa zany fan zany? Zay moa le fiteny azy fan? Fan. Hainao zany fan zany? Ohatran'ny hoe rehefa misy artiste anankiray ohatra dia misy fan manaraka azy. Ny dikan'le fan reo dia ohatran'ny hoe club-ny. Ohatran'ny hoe mpiara-dia aminy eny dia rehefa rehefa mihirahira eo izy le artiste dia ireo le fan ireo le mandindihy miaraka aminy eo ambany le mba le mba ohatran'ny hoe mba mampananinanina ireny e fan. Ary be da be ny kristianina lasa fan ny vahao ny oloko. Fan. Zany hoe mpanaradia. Mpaninona hoe azafady? Mpanaradia, manamaromaro isa fotsiny, dia ohatran'ny hoe mameno dabilio ao fotsiny. Be da be mihitsy ny olona miresaka amiko. Be da be ny olona miresaka amiko, Pasteur, rehefa mihaona eny amin-dalana eny, tsy mivavaka eto izy. Pasteur, za na tsy tonga any ampiangonanareo ary mpanaraka anao am tele aho, arako daholo ny toriteninao am radio, arako daholo ny toriteninareo any am tele, za dia mpanaraka an'ireny toriteny ireny. Henonao rahalahy sy anabavy, Andriamanitra tsy mitady fan, tsy mitady fan, tsy mitady olona mpanaradia, mpihaino toriteniny. Tsy olona mpihaino toriteny no tedavina fa olona hanaraka hankatò ny tenin'Andriamanitra no tedavina. Hankatò ny tenin'Andriamanitra ataovy amen. Aninona hoe azafady? Andriamanitra tsy mitady fan, tsy mitady club, fa Andriamanitra mitady olona hankatò ny teniny. Misy olona be da be dia izao, mpanaraka fandaharana amin'ny tele, mpanaraka fandaharana amin'ny radio, voky tenin'Andriamanitra, voky fampianarana, nefa tsy mampiantsa. Henoy izao, ny fahatongavanao teto herintaona efa ampy izay, ny fahatongavanao teto enim-bolana efa antonony, ny fahatongavanao teto dimy taona efa be loatra. Izao ny fotoana, hihetseha ianao amin'izay rahalahy sy anabavy malala. Mila misy fiantraikany amin'ny manodidina anao ianao. Hoy aho hoe, mila misy fiantraikany amin'ny manodidina anao ianao. Tsy ho mpihaino toriteny fotsiny. Raha nositranin'Andriamanitra ianao rahalahy, dia sitrana ianao izao. Raha sitranin'Andriamanitra ianao ranabavy, dia sitrana ianao izao. Henoy izao, tsy ianao membre no ilain'Andriamanitra. Ho lasa membre ato amin'ny vaon'ny oloko dia ho mpihaino toriteny eo. Mila misy fiantraikany ianao amin'ny fianakavianao, ao amin'ny mpiray tanàna aminao, amin'ny manodidina anao. Mety aminao ve izany? Rehefa avy eo ianao mila mangataka hery. Rehefa avy eo ianao mila mangataka hosotra, ataovy amen. Hiteny amin'ny Tompo ianao androany hoe, Ampiasao aho Jesosy, vonona hihetsika amin'izay aho. Ianao izao vanim-potoana farany izao an. Vanim-potoana farany izao vanim-potoana iainantsika izao. Ary eo anatin'ny vanim-potoana farany izao dia izao, mihetsika daholo. Ny élément ny devoly rehetra mihetsika daholo. Ny équipe an'i satana rehetra mihetsika daholo. Misy lehilahy zay hitako any. Lehilahy tena lehilahy izy. Nivadika sarimbavy. Nivadika sarimbavy. Fa za dia lazaiko anareo, tany am-boalohany ny olona mitsikera azy daholo. Zao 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 fa zao lasa tian'ny olona. Lasa ohatran'ny mahafinaritra ny olona indray raha miara-maka sary aminy. Ary tsy menatra izy mampiseho hoe lehilahy izy fa mivadika vehivavy. Ary ohatran'ny te hisintona izy hoe izany izao ny lamaody ry tanora. Izany izao ny lamaody. Ny élément ny devoly, ny équipe an'i satana, tsy menatra izany. Ampiseho hoe Izany no tena maha izy anay. Fa ny zanak'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, ohatran'ny hoe takona, miafina, tsy fantatry ny olona, mampalahelo kely. Rahalahy sy anabavy malala a, mihetsika ianao manomboka androany. Mazava ny tenin'Andriamanitra hoe, Mialà eto, dia andana mandova ny tany Kanana, ny Amorita, nomeko lovanao izany rehetrarehetra izany. Nirahan'Andriamanitra ianao. hi-coloniser, hi-coloniser, hanjanaka an'izao tontolo izao. Haninona hoe azafady? Izany mihitsy ny baikon'Andriamanitra eto amin'ny Deoteronoma toko voalohany eto. Hoy izy, andininy fahafito, Mihodina ianareo dia mandehana, ka mankanesa any amin'ny tany havoanan'ny Amorita sy any amin'izay rehetra eo akaikiny, dia any amin'ny tany Ay sy ny havoana sy ny tany lemaka amorontsiraka, sy ny tany atsimo sy ny amoron'ny ranomasina, dia any amin'ny tany Kananita sy ny Libanona, ka hatrany amin'ny ony lehibe, dia any amin'ny onin'i Eofrata. Indro, efa natolotro eo anoloanareo ny tany. Ahoana hono? Idiro ka lovao. Ahoana hono? Ny tany izay efa nianianan'i Jehovah tamin'ny razanareo. Idiro ka lovao. Ny dikan'izany dia izao. Andana coloniser-o, andana baboy, efa natolotra eo am-pelatananareo, mila mihetsika nareo, mila mihetsika nareo, ataovy amen izany. Rahalahy sy anabavy malala, itsika dia mifanitsana amin'i Satana amin'izao fotoana izao, mifanintsana amin'ny devoly. Ny devoly dia mitady ny fomba rehetrarehetra anababoana ny olona. hanababoana ny olona. Izay tsy azony any amin'ny labiera, azony any amin'ny toaka. Izay tsy azony any amin'ny toaka, azony any amin'ny vehivavy sy ny fijangajangana. Izay tsy azony any amin'ny vehivavy, azony any amin'ny lehilahy. Izay tsy azony any amin'ny fijangajangana, azony amin'ny. Izay tsy azony any amin'ny course soavaly, azony any amin'ny rongony. Izay tsy azony any amin'ny rongony, azony any amin'ny fisaraham-panambadiana. Firifiry ny tokantrano amin'izao fotoana izao ny rava mikorotana tsy ahoa tsy ahoana. Izay tsy azony amin'izany, azony any amin'ny zavatra maloto isan-karazany. Ary ny mampalahelo tato ho ato, Be da be mivavaka ny variana. Be da be anie lazaiko anareo fa tena hum. Ny tanora moa indrindra indrindra. Betsaka ny tanora amin'izao fotoana izao no tena potehan'ny devoly. Ary rehefa azon'ny devoly indray mandeha eo, mandraingiraingy mihitsy. Za hoa gaga. Tena gaga. Iny le baolina kitra farany teo iny an! Miala, efa misaotra ny Tompo aloha fa efa vita izy iny an! Hitondra zavatra manahirana amin'ny fiainan'olona maro. Voalohany, nampisaraka ny olona tamin'Andriamanitra iny baolina iny. Ny fotoana tokony hivavahan'ny olona, tokony hitedavany an'Andriamanitra, tokony handoliany amin'ny sivy ora alina, nampisaraka azy tamina jerevo jerenareo ange rahalahy sy anabavy nareo retraretra ze zatra nivavaka alohany atory na andohalika mavita adiny iray na vita adiny iray sasany ka tratran'iny baolina iny jerevo ange raha tafaverina mivavaka tsony ianao amizao e zara ianao raha mavita folo minitra fa mangatsiaka ny ara-panahinao ary enao tafasaraka amin'Andriamanitra ianao Jerevo izany zavatra tenenin'ny pasitera izany. Raha nahavita adiny iray ianao teo aloha nivavaka, ka tratran'iny baolina iny, jerevo ange raha mahavita mihoatra ny folo minitra ianao izao ary tsy manan-kambara. Mitondra rivotry ny fisarahana tamin'Andriamanitra. Efa nambarako teto foana izany. Fa betsaka ny mpino lasa nakalaza mpanao baolina au lieu de tokony hakalaza an'Andriamanitra. Tokony hakalaza an'Andriamanitra. Lasa nakalaza mpanao baolina no lasa nakalazaina. I anona mahay, i anona mahay, ary nampisaraka anao tamin'Andriamanitra zany. Za dia milaza aminao fa hafetsen'ny devoly izany rehetra rehetra izany. Hafetsen'i Satana izany rehetra rehetra. Betsaka ny ankizy vavy, za mino aho fa mba nisy ankizy vavy ihany narovan'i Jesosy ny fony tao tanatin'izay. Amen! Fa ny ankizy vavy izay tsy tsara fanoloran-tena, tsy tsara fanoloran-tena, ahoana hoe? Za dia milaza aminao fa be da be mpivavaka tovovavy any amin'ny fiangonana maro isan-karazany any, manofy an'ireo mpilalao baolina ireo. Ary mitsiriritra vadin'olona. Hum. Heverinao fa tsy tetik'adin'ny devoly moa izany? Olona nanana fahamasinam-piaina tsara teo ianao lasa. Lasa manana problème ny ara-panahinao. Tafasaraka, vadin'olona ry mpanao baolina ry ny tsiriritinao, vadinao lasa adinonao. Zany ange rahalahy sy anabavy e! Ze tsy azon'ny devoly amin'ny toaka, azon'ny devoly amin'izany resaka retsaretra izany, resaka maloto vetaveta. Androany miantso anao aho, mila miverina ho amin'ny fahamasinan'Andriamanitra indray ianao. Ny élément ny devoly rehetra ampihetsehany daholo. Ary za dia tena variana mihitsy. Tamin'ny sabotsy iny aho tena nalahelo mihitsy ny fanahiko. Misy mpivavaka mahalala tsara fa Andriamanitra no tokony hoderaina. Misy pasitera firy, pasteur firy hitako. Sasany moa hita any amin'ny Facebook any. Hoy zay hoe tena tsy fantatr'ireto pasitera ireto intsony koa ny zavatra tokony hataony. Tsy fantany intsony ny hoe iza no tokony hoderaina, iza no tokony homena voninahitra. Ary tamin'ny lahady aho ni-remarquer fiangonana teto Antananarivo fa vitsy kely ny mpivavaka tany amin'ny fiangonana rehetrarehetra tany. Nihena ny mpivavaka. Nafoin'ny olona Andriamanitra. Adinon'ny olona Andriamanitra. Adinon'ny olona Andriamanitra. Ary natakalo ny zava-kafa. Androany misaora an'Andriamanitra ianao fa tonga eto androany. Te hanome hosotra vaovao anao indray Andriamanitra androany. Te hanosotra anao Andriamanitra androany. Te hampiasa anao Andriamanitra androany. Miangavy anao aho rahalahy sy anabavy, manapaha hevitra. Raha mihetsika ny mpanompon'ny devoly rehetrarehetra any ambadika any, ny élément satana mitondra ny olona amin'ny zava-mahadomelina, amin'ny fahavetavetana, amin'ny resaka sarim-bavy, lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy, ny tsy fahamasinana. Miangavy anao aho, miangavy anao aho, andao hiroso lalina ho amin'ny fahamasinana rahalahy sy anabavy, hiroso lalina ho amin'ny fahamasinana, hiroso lalina ho amin'ny fahamasinana. Lazaiko aminao fa hizara roa ny kristianina ato ato. Ao ireo kristianina hiaina amin'ny fahalotoana, fahavetavetana, faharatsiana. Kristianina hiaina ao anaty fihatsaram-belatsihy sy hadalana izay hizotra ho any amin'ny helo sy ny fahaverezana. Fa ao ireo kristianina hitombo amin'ny fahamasinana, amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Hitombo amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, amen. Ary ho ampiasain'Andriamanitra. Izaho miangavy anao rahalahy sy anabavy. Andao hisaraka tanteraka amin'izao tontolo izao. Ndao hisaraka tanteraka amin'izao tontolo izao. Hisaraka tanteraka amin'ny fihatsaram-belatsihy. Te hampiasa anao Andriamanitra. Izao anisan'ny zavatra tsapako tato ato an. Izao ny zavatra tsapako tato ato. Hay ireo karazana, hay ny olona mahavita mihorakoraka ihany. Ahoana hoe? Ary mahavita mikikika ihany amin'ny zavatra tsisy dikany. Firifiry ny mpivavaka hita eto? Mampalahelo ange rahalahy sy anabavy raha tonga eto ianao. Tsisy hafanana. Midera an'Andriamanitra ianao mila tsy dia tena ao tsara. Mihira ianao ohatran'ny mila tsy hiteny, mila tsy te hihira. Manandra-tanana ianao zara raha manandra-tanana ohatr'izao. Manao aleloia ianao zara raha aleloia, aleloia. Za nisy fotoana nanaraka an'ilay vaovao tamin'ny télé ireny. Horakoraka izany an'ny olona izany, Oe! Oe! Fa te hilaza aminao aho, aiza ny fideranao an'Andriamanitra? Aiza ho aiza amin'izany ny lanjan'ny fankalazanao an'Andriamanitra? Ry mpino malala, tena manomboka androany, mila mitsangana tsika ary manao défi tsika manomboka androany. Ianao mihorakoraka amin'ny olona tsy mijery anao akory, nefa eto Andriamanitra te hamaha ny olanao, te hitaha anao, te hamaly vavaka anao, ohatran'ireny tsy hidera an'Andriamanitra ireny ianao indraindray eto. Miantso anao aho. Andriamanitra te hanangana anao manomboka androany. Mila manana hafanam-po ianao rahalahy sy anabavy. Mihoatra lavitra noho ny hafanam-pon'ny olona any ambadika any. Averiko, mila manana hafanam-po mihoatra lavitra ny an'ny olona any ianao. Andriamanitra te hampiasa anao. Te hanangana anao olona misy fiantraikany eo amin'ny manodidina anao. Fa Andriamanitra rahalahy sy anabavy tena mitady olona tena fanatique amin'ny fivavahana mihitsy. Ahoana hoe azafady? Raha misy olona any ambadika any fanatique amin'ny zava-kafa. Ampisehoy e! Raha tena zanak'Andriamanitra ianao, fa ianao fanatika tanteraka an'i Jesosy ianao. Ary tsy tokony ho menatra amin'izany ianao, ataovy amen izany. Fanatika an'i Jesosy, ahoana hoe? Hainao ny dikan'izany fanatika izany? Tsy problème izay fijerin'ny olona. Ohatrana izany fanatika tanteraka mintsy. Tsy mahalala afa-tsy Jesosy zay rahalahy tsy anabavy malala. Zay tsy manana an'iza n'iza ho deraina ankoatra an'Andriamanitra izany. Amen. Firifiry ny olona leo fivavahana. Vao mandeha adiny roa fotsiny toriteny ny fotoam-bavaka. Farano amin'izay. Any amin'ny fiangonana rehetra any fa ato amintsika angamba mety tsy dia misy an'izany. Tsy zakan'ny olona ny toriteny mihoatra ny antsasak'adiny, adiny iray tsy zakan'ny olona izany. Andriamanitra rahalahy sy anabavy mitady olona tena tia azy ah! Tena tia azy ah! Tena vonona hitady azy ah! Ary manana hafanam-po. Izao vanim-potoana iainantsika izao an, raha betsaka, fa lazaiko anareo an, betsaka ny kristianina raraka taorianan'iny baolina iny an. Jerevo ange fa be da be ny kristianina ary manontania ianao fiangonana any ambadimbadika any fa be da be ny fiangonana amin'ity volana ity, amin'ny volana ambony io, betsaka ny fiangonana handalo ady ary ho raraka satria na ny pasiterany koa ary tsy fantany hoe inona no tokony atao. Io fihetsem-po io ange re olona mila fantarina tsara e! Nataonao ho an'iza ny émotion anao, ny fihetsem-ponao? Natao hitiavana an'iza? Tsy ma, hoy ny voalazan'i Jesosy indray andro hoe, tsy afaka manompo tompo roa ianao. Ahoana hozy? Tsy afaka sady manompo an'Andriamanitra ianao no hanompo zava-kafa. Fa na Andriamanitra no tomponao na zava-kafa no tomponao. Na ianao hanompo fahamasinana na ianao hanompo fahotana. Za miangavy anao izay mpino tonga eto, miverena ho amin'ny fahamasinana. Te hampiasa anao Andriamanitra. Mba fantatrao ve rahalahy sy anabavy? Te hanome hosotra ho anao Andriamanitra. Hoy aho hoe te hanome hosotra mahery vaika anao Andriamanitra. Any amin'ny toeram-piasanao any. Tian'Andriamanitra hisy fiantraikany any ianao rahalahy sy anabavy. Hivavaka ho an'ny manodidina anao any. Ao amin'ny tokantranonao ao. Tian'Andriamanitra hisy fiantraikany amin'ny fianakavianao ao ianao. Firy taona ianao izay nivavaka teto? Firy taona, firy taona, firy taona. Nefa ny hatramin'izao ianao eto an-tendrombohitra Horeba foana. Eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Indray andro, Marka toko fahasivy novakintsika teo, nankany an-tendrombohitra Jesosy. Nisy tendrombohitra anankiroa nandehanan'i Jesosy eo anaty Baiboly. Ny iray dia teto amin'ity tendrombohitra izay nisehoan'i Jesosy, nisehoan'i Mosesy sy Elia, eto amin'ny Marka toko fahasivy ity. Nitondrany an'i Jaona dia Petera dia Jakoba. Indray andro Jesosy dia nitondra an'izy telo mirahalahy ireo ho any an-tendrombohitra. Dia rehefa tonga tao an-tendrombohitra Jesosy sy izy telo mirahalahy, dia nanjelanjelatra be Jesosy. Dia tonga teo aminy teo Elia mpaminany sy Mosesy. Dia hoy izy telo mirahalahy, Jaona, Petera ary Jakoba manao hoe, Jesosy ô, andao tsy hiala eto intsony isika, fa andao hanamboatra lay anankitelo, ny iray ho anao, dia ny iray ho an'i Elia, dia ny iray ho an'i Mosesy. Andao hanamboatra lay anankitelo tsika, dia mitoetra ao nareo telo mirahalahy. Andao tsy hiala eto intsony isika. Ny tao an-tsain'izy telo mirahalahy dia mijanona eo miaraka amin'i Jesosy ary miaraka amin'i Mosesy sy Elia. Fantatsika tsara anefa ny tantara. Indray andro koa Jesosy dia niakatra tao an-tendrombohitra. Tendrombohitr'i Golgota na Kalvary. Aleloia! Aleloia! Le tendrombohitra anankiray dia nisehoan'ny famirapiratan'i Jesosy amin'ny maha Andriamanitra Azy. Fa ilay tendrombohitra tao Golgota dia nisehoan'ny fijalian'i Jesosy. Amen. Ny tendrombohitra izay nofidin'i Jesosy, nofidin'i Jesosy, dia ny tendrombohitra tao Golgota. Satria ny tendrombohitra tao Golgota no namonjena izao tontolo izao. Tao ny tendrombohitra tao Golgota no nandatsahana ny rany, ataovy amen izany. Ny tendrombohitra tao Golgota no tendrombohitra nanavotana, nandatsahana ny rany hanavotana an'izao tontolo izao. Ny tendrombohitra izay nofidin'i Jesosy dia ny tendrombohitr'i Golgota. Ilay tendrombohitra anankiray dia tendrombohitry ny famirapiratana, tendrombohitry ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa ilay tendrombohitra anankiray kosa dia tendrombohitry ny fahafatesana izay namonjena izao tontolo izao. Nisafidy Jesosy namarana ny tantarany tsy teo amin'ny tendrombohitr'ilay famirapiratana fa teo amin'ny tendrombohitr'i Golgota. Haleloia! Teo no namarana ny tantarany. Fantarareo ny planin'i Jesosy? Izao ny tenin'i Petera, Jakoba ary Jaona, rehefa teo amin'ilay famirapiratana, Andao tsika tsy hiala eto intsony. Andao hijanona eto. Andao hanangana trano eto, dia eto no hitoeranareo. Fa hozy Jesosy, Tsy izany ny vision. Tsy izany ny programan'Andriamanitra. Tsy eo amin'ny famirapiratana eo fotsiny, tsy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fotsiny, fa hatrany amin'ny fanavotana izao tontolo izao. Hatrany amin'ny fanavotana izao tontolo izao. Be da be kristiana no mijanona eo amin'ny famirapiratana, mijanona ato am-piangonana, mijanona eto amin'ny fahamasinana ato am-piangonana, eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Mafinaritra ny mivavaka. Andeha ho any am-piangonana indray hihaino toriteny. Andeha ho any am-piangonana hihaino hafatr'Andriamanitra. Ho eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy ratsy izany. Fa ny toerana izay nisafidianan'i Jesosy hamarana ny tantara dia tsy teo amin'ilay toeran'ny famirapiratana fa teo amin'ilay toerana hamonjena izao tontolo izao. Amonjena izao tontolo izao. Ataovy aleloia mafy izany. Henonao izao planin'Andriamanitra aminao izao rahalahy sy anabavy. Tsy notezaina eto ianao ho voky toriteny. Ho voky tenin'Andriamanitra. Ho voky fampianarana. Ho voky seminaire. Mandeha ny toritenin'ny Pasitera Odon. Amen. Aleloia. Mandeha ny toritenin'ny Pasitera Frédéric, Pasteur René, Pasteur Tovo. Voky toriteny ianao. Tsy eto fotsiny no ilan'Andriamanitra anao. Mila misy fiantraikany any amin'izao tontolo izao ianao manomboka androany rahalahy sy anabavy. Hoy aho hoe misy fiantraikany any amin'izao tontolo izao ianao. Ahoana hoe azafady? Tsy eto no tanjona. Tsy eto no tanjona. Andriamanitra tsy mitady olona ho voky toriteny. Tsy mitady olona ho voky tenin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra mitady olona hisy fiantraikany any amin'izao tontolo izao. Voarainao ve izany fampianarana izany? Hisy fiantraikany any amin'izao tontolo izao. Hisy fiantraikany any amin'ny fianakavianao. Hisy fiantraikany any amin'ny manodidina anao. Izany ny planin'Andriamanitra ho anao. Teneno an'izay ny eo anilanao. Tsy ianao voky toriteny no ilain'Andriamanitra hoe fa ianao hisy fiantraikany any amin'izao tontolo izao. Amen. Jesosy tsy nijanona teo amin'ilay tendrombohitry ny famirapiratana fa nifarana teo amin'ny tendrombohitra ny Golgota nandatsahany ny rany. Mbola averiko aminao fa rehefa voky toriteny ianao, voky toriteny ianao, voky toriteny ka tsy mety mamoaka, constipé ianao farany. Mitohana ianao ny farany. Ary izany no mahatonga ny mpivavaka tratran'ny constipation spirituelle. Tsy hita izay hanaovana azy. Ilaina ity toerana ity andraisanao toriteny, andraisanao fampianarana. Ry mpino malala, Fa ilainy ianao hisy fiantraikany any amin'izao tontolo izao. Jesosy dia naniraka ny Apostoly. Rehefa vitan'i Jesosy ny mission teto ambonin'ny tany dia naniraka ny 12 mirahalahy Izy. Naniraka ny 12 mirahalahy Izy andana mitory filazantsara erak'izao tontolo izao. Andana torio ny tenin'Andriamanitra. Mitady olona Andriamanitra. Ary raha vonona ianao, hampiasa anao ny Tompo manomboka androany rahalahy sy anabavy. Ilainao ny hosotra androany. Fa miangavy anao aho, ankatoavy ireny tenin'Andriamanitra efa rehanao rehetrarehetra ireny. Andriamanitra tsy mitady olona hihaino toriteny fanina évangélique, tsy mitady fanina évangélique Izy. Fa mitady olona hampihatra an'ireny toriteny ireny. Hampihatra. Ahoana hoy azafady? Izany no tsy dia mba mahafaly ahy. Mihaino an'ireny olona ireny be toriteny. Ananako daholo pasitera, misy olona sasany. Ohatran'izany ny toritenin'ny pasitera ao an-tranoko, ohatr'izany, ohatr'izany. Dia maninona raha ohatr'izany? Firy amin'ireo no ankatoavinao? Firy tamin'ireo CD ireo no narahanao? Firy tamin'ireo CD ireo no tanterahanao tamin'ireo toriteny be da be ireo? Firy tamin'ireo no nankatoavinao? Andriamanitra tsy mitady anao be CD fotsiny, fa mitady anao hampihatra an'izay voalaza sy voasoratra ao. Amen sa tsy amen? Fanatika amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra. Ahoana hoy azafady e? Miangavy anao aho rahalahy sy rahavavy. Aza menatra intsony ianao manomboka androany. Miangavy anao aho tonga ny fotoana hamirapiratan'ny voninahitrao. Hozy ny voalazan'ny Baiboly hoe mitsangàna mihazavà fa tonga ny fahazavanao. Aizina manarona ny tany ary aizim-pito manarona ny firenena fa aminao no hiposahan'ny voninahitr'Andriamanitra ry latsirambavy. Izaho milaza aminao, mbola averiko ihany, fa hizara roa ny kristianina ato ho ato. Ao ireo kristianina mihamaizina ny jirony. Ary mihamaizina ny jirony, ary niafarany ho faty ny jirony. Fa hisy kristianina manomboka eto, hihamazava ary mihamitsangana, mihamazava ary mihamitsangana. Enga anie mba ianao izay manomboka androany. Henoy izao, mila sahy ianao. Miangavy anao aho, mila sahy ianao. Miresaka momba an'i Jesosy ianao manomboka androany. Miangavy anao aho, miresaha ianao momba an'i Jesosy manomboka androany. Amen. N'aiza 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 misy anao, miangavy anao aho. Ho fotoana hitsangananao izao. Aza mandany fotoana amin'ny resaka tsisy dikany. Miangavy anao aho. Aoka ianao ho fanatique an'i Jesosy ianao manomboka androany. Vao miteny ianao dia Jesosy, vao miteny ianao dia Jesosy, vao miteny ianao dia Jesosy. Haleloia. Avelao ny olona hilaza izay filazany. Fa raha vonona ianao dia tsy vitan'ny hoe hiresaka momba an'i Jesosy fotsiny ianao, tsy vitan'izay an. Fa manomboka eto koa Andriamanitra. Zao tsara ny voalazan'ny Baiboly eo amin'io Azafady, ao amin'ny Deoteronomia io, Ndana hozy izy mialà eto an-tendrombohitra Horeba, midira any amin'ny tany, midira any amin'ny tany izay efa nianianako fa homena anareo. Midira any amin'ny tany. Za dia milaza aminareo, Misy zavatra efa nianianan'Andriamanitra fa hotanterahany eo aminao. Misy fahasoavana efa nianianany, notenenin'Andriamanitra fa homeny anao. Misy fahagagana, misy fitahiana, misy zava-baovao efa nomanin'Andriamanitra. Fa izao, ianao mila manapa-kevitra. Efa nanomana ny tany ho anao Andriamanitra. Hoy izy. Mialà eto Horeba, dia mandehana any amin'ny tany izay efa nianianako fa homena anareo. Hoy aho mantsy anao, Ampy izay ny fikombonanao ato. Nikombona tato foana ianao hatramin'izay. Dia nikombona tato amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ilay famirapiratana azonao teto dia mila entinao any amin'izao tontolo izao izany rahalahy sy anabavy. Mila entinao any izany. Ny herin'ny fahamasinana sy ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny herin'ny fahamasinana sy ny fanatrehan'Andriamanitra.